fitiavana izao fitsidihan'ny filohan'ny tetezamita izao hoy ny rehetra tafiresaka taminay. Fitsidihana izay sady arahina fanamboaran-javatra maro. Tsy mbola nisy filoha tinidina taty aminay hoy ny solotenan'ny mponina tamin'ireo izay nandalovan'ny filoha toy ny teto Andranomanalina. Fanovela dia misaotra mafy dia ireny mba tena volany dia mitovy amin'ny fitiavana. Sady izay izay fa leo amin'ilay rahabe eto Andranomanalina foana isako fanjanana. Misaotra betsaka amin'ny filoha izay sady nidina taty mihitsy ilay izy nijerelay izy. Misaotra izay fa tsy nisy filoham-pirenena mbola nidina taty aminay be fotaka taty. Hatramin'izay hatramin'izay. Dia misaotra azy ireo mpono eo ane izy io tafita tsara amin'ny fitondrana io. Na iza ny inona rehefa tsara ny ataony a tsy maintsy izy ihany ny filoham-pirenena eo. Isan'ireo valo amin'ny fitopolo azo fotodrafitrasa koa ny eto Bemasoandro Itaosy velom-pisaorana satria tsy nanadino azy ireo ny filoha Rajoelina. Amin'izay hatramin'izay angamba na impirimpiry ny fifitorana tonga teto misy filoham-pirenena tsy mba nandalo mba anjeren'ireo hoe madinika aty amin'ny firana ambany zany. Fa noho izany dia faliko izay zany amin'ny fampandrosoana ataony. Zay taloha dia tao anaty fitantara teto amin'ity any ity. Efa iny izy ireo rehefa vita amin'ity le pave kely ity. Dia voabaka izy izany no anao azy a dia vao tena faly mahitsy izay. Sary dia miraso azy. Voela velona izy a voela fitondrany eto amintsika. Misaotra betsaka ny andray matofiloa Andry Rajoelina fa mbola tsinotsidia mihitsy teto apasika hatramin'izay hatramin'izay ka dia isaorana bedebe anazy mihitsiny dia mba mirasoa vahoaka izany a mba akasitraka ny zava-bitany. Zandry olona izy a fa tena nahavita be a hitany mihitsy izy hoe nahavita be ka dia isaorana bedebe anazy mba tsidika taty dia engana izy a mba hijery ny zavatra rehetra izay misy amin'ity toerana pasiky ity. Mbola hetahetan'ny mponin'ny Bemasoandro sy Andranomanalina moa ny mba hanampian'ny filoha ny tanora aty amin'izy ireo amin'ny resaka fanatanjahantena na dia fampitaovana fotsiny azy ary koa ny mba hanaovana jiro isaky ny elanelan-trandro.